Za zany important amla? Hoe fa maninona no hoe fiara-miasa entre ny kanto sy Kimja? Non, tsy dia misy resaka hoe fa maninona loatra zany le izy, fa ny tena marina am'le izy fianakaviana. Zay? Zay de nanapiko kely anazy amin'ny le hoe fianakaviana zay ihany le izy moa zany. Ataoko hoe fandroany zay ty, satria za sy Christelle koa misy fifandraisana ihany. De le izy zany aloha manome zavatra tsara ho an'ny olona miaraka amin'ny olona important aminao zay, hoe hitady zavatra hafa fa eo efa misy milay be a, de manome zavatra anankiray volamena kely mangirangirana kely mahafinaritra. Tena marina tamin'le izy iny son iny, le son hoe Shake Mak io zany a, efa tany amin'ny 2 taona lasa tany le izy no efa nivoaka, efa nandeha teny amin'ny radio rehetrarehetra teny ihany le izy. Fa avy eo moa zany taty aoriana le izy rehefa tapa-kevitra amin'izay hoe, satria tamin'izany mbola tsy tapa-kevitra, fa avy eo tapa-kevitra amin'izay eo atao le clip a, de avy eo moa hitany efa henony fetra moa zany le izy tamin'izany, de hoe aloha rangahy le izy asiana fiara-miasa sy ohatran'izay, de tonga de natao le izy avy eo a. Rehefa samy motivé ny olona anankiroa, de ty zavatra ray a, de tsotra kely ny mandroso am'le tanjona hoe te hamoaka an'ity a, de lasa miray hevitra ho azy, tsisy hoe fa ahoana ny atao an'izany a, za tsy tia zany, fa ohatrany hoe tonga de mitovitovy fijery a, mitovy feeling, samy tia an'le gadona, de ohatrany netinety ho azy daholo zay natao. Mokoa le zavatra koa ohatrany samy efa niainantsika samy any zavatra anankiray atao le tantarainao anatin'le de clip. Vao mainka samy te hitantara be hoe ah, tairo ary. Ah, fahitako an'le vokatra aloha mahafapo be, satria mety le izy, voafehiny mihitsy le ara mihitsy ao anatin'le zavatra, de afapo be ny tenako a, de zay ihany angamba no azoko tenenina. Ohatrany hoe misy zavatra ohatrany bouffée d'espoir be zany no niteraka tato anatiko tanatin'le izy, hoe aika hoe ny gasy mahavita zavatra tsara rehefa tena anao. Matetika ny lehilahy ohatranay lehilahy de voateny foana hoe ny lehilahy mitovy daholy, mibandy alika, mibandy mpampirafy, fa ny tena tantaraina ao anatin'le hira de hoe tsy voatery lehilahy rery tompoko no manao an'izay, fa izahay dia efa tratra. Soul mifangaro jazz kely le izy a, nefa tafiditra ao anatiny ihany koa zany misy feeling rap moa zany ao anatiny izy, de ankafizo e, zay angamba ny azoko tenenina, ankafizo. Hafatra ho amin'ny mpankafy: misaotra anareo aloha tsy mitsahatra ny mitombo foana manaraka anahy, de manasa zay mbola tsy mety liana alao za fa mety mahafapo ihany indraindray, de tsy misaraka zany tsika sy ny sofinareo, yes. Voalohany indrindra ny aloha mankasitraka ny Kalasoa Barbershop a, zay mikarakara ny volo sy ny tarehy tao anatin'ny clip a. Tsy adino ihany koa ny RG Compusine zay nanao ny fanatontosana rehetrarehetra, réalisation zany. Misaotra ihany koa ny Tsanta Randriamihajasoa nanao any arrangement an'le hira. Misaotra ihany koa any Addict Madagascar zay manao an'ity vidéo ty moa izy amin'izao fotoana soratra. Misaotra anareo ihany koa manaraka tsy tapaka, anareo ny tena antom-pisiana ihany koa, dia mankasitraka. Mankasitraka tompoko Kinja.